vohay ny vavahady mba hidira ny firenena marina izay mitana ny fahamarinana. Miara-batsika ary namako malala amin'ity feonantsika ity. Kopakopa tanana re arabainy ianao sady tafahoana eto isika, tafahoana ihany koa amin'ny andro masin'Andriamanitra. Fiarabana any amin'ilay fonenana any an-danitra, izany loha hevitra ataontsika androany. Fifampiarabana atao any an-danitra. Ao amin'ny Isaia 4:22 zao no mbarany tenin'Andriamanitra: vohay ny vavahady mba hidira ny firenena marina izay mitana ny fahamarinana. Sary an-tsaina, sary anohatra izay angalana heritreritra ny zavatra miandry anao, miandry ary rehefa tonga eo amin'ilay vavahadin'ny lanitra isika. Mijoro ny anjely Jesosy Kristy eo dia manonona ny anaranao, midira amin'ny vavahadin'ny lanitra, midira. Izany ny zavatra tsy maintsy izy eo. Kanefa dia izao manomboka eto an-tany ny fiainana any an-danitra. Manomboka eto an-tany ny fiainana any an-danitra. Zava-dehibe izany ry namana. Tsy hoe any an-danitra izany vao zava-baovao ny fiainana any an-danitra, fa dia ny eto an-tany dia anarantsika ny fiainana any an-danitra, iainantsika ny fiainana any an-danitra, satria zanak'Andriamanitra isika. Ny zanak'Andriamanitra dia manana fiainana mitovy amin'Andriamanitra. Ny zanaky ny mpanjaka dia manana ny fiainan'ny mpanjaka. Zava-dehibe zany. Zany mahatonga antsika hifananatra, hamaky ny tenin'Andriamanitra, ary indraindray aza ho sari-piaro mihitsy, sari-piaro amin'ireo toetra mampanao, fomba mampiainana, teny avoaka, mahakasika ny fitondrantena amin'ny mahazanak'Andriamanitra. Satria ny antony tsy dia hoe sari-piaro loatra antsika, satria izay ny tiantsika, izay ny metimety amintsika, dia izay tsy mifanaraka amin'ny eritreretintsika dia tsy izy, tsy izany. Fa ny tena tanjona dia izao, ny hanamboatra ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra mba hanana ny fiainan'ny lanitra dia ny etỳ an-tany. Izany ingeny mahatonga an'ilay hira manao hoe ny fiainan'ny lanitra ambony dia andramako sady etỳ, fa fiainana kanto sy tony asambarana fatratra ery. Eto no fianarana ny fiainana any an-danitra. Rehefa zatra miaina ny fiainan'ny lanitra eto dia zatra miaina ny fiainana any an-danitra. Anisan'ireo fanandramana iainana any an-danitra ny fifankatiavana, ny firaisampo madio, ny fiainan'ny mpiaramonina feno firindrana, miaraka amin'ireo anjely voata, miaraka amin'ny olona mahatoky hatramin'izay, ny firindrana miaraka amin'ireo firalahiana masina, firalahiana fifankatiavana, mifamatotra tahaka ny hoe brala, penada, brava, vraitampo sy azo sarana. Tombontsoa lehibe ho antsika ray aman-dreny ny mampianatra ny zanantsika ny fitsipika sy ny fenitry ny fiainana any an-danitra, ary mitantana ireo zanantsika, mitantana ny ankonantsika, mananatra azy, indraindray mety mafimafy mihitsy azy, mampahery azy ireny hoe zao no fomban'ny lanitra, zao no hiran'ny lanitra, zao no fitafin'ny lanitra, tsy any am-piangonana ihany fa amin'ny toerana rehetra izay alentsika dia mba ho hita taratra eo amintsika ny fiainan'ny lanitra. Toe-tsaina manao ahoana? Toe-tsain'ny fitiavana, toe-tsain'ny fankatoavana, toe-tsain'ny fanoavana, toe-tsain'ny firalahiana. Vohay ny vavahady mba hidira ny firenena marina dia izay mitana ny fahamarina. Raha ho azavaina izany andininy izany, lava dia lava, fa izao ny tiana ambara. Tianao ve ny iainana any an-danitra? Tianao ny iaina any an-danitra? Tsy misy tsy tian'izany. Andeha hifampivavaka isika, andeha hifampitantana isika, iaina ny eto sahady ny fiainana any an-danitra, fiainan'ny fitiavana, fiainan'ny fankatoavana, fiainan'ny firindrana sy ny filaminana. Ho tanteraka aminao zany, ho tanteraka aminy, ary andray fanapahan-kevitra isika, andeha hifankaty, andeha hifampitantana ho any an-danitra, hivavaka isika. Tombo tsara misaotra anao zay, mampianatra anay lesona lehibe ianao. Zanakao zay, olona ny fidinao, natsanganao, nitenenina hoe zanako mahalalako izay sitrako, ny tsirairay avy aminay, ampianaro ny fiainanao zay Andriamanitra mba hiainanay sahady ny fiainana any an-danitra,
dia ny ety an-tany. Amasino ny fiainanay, ny fonay, ny toe-tsainay tsirairay avy amin'ny anarana Jesosy Tompo. Amen.